fetranara nanao kani fanevatsy maitsy uzaka mifanogona tsy maitsy atao reto sahatilanja fanefa lana suzana navota nanao anzy trapono anolora natena ety amin'ny FCKM Ambohipanja fitiavana mitondrany anao tsy alady fa 20 janoary 2024 fiangonana izay niorina tamin'ny 12 sy 20 tanaty sinodam-paritany Iarivo Avaratrano 10 no mpitandrina efa mitondra ity fiangonana ity ny fampolony ny mpitandrina Rasoazananaly izay mankalaza ny faha 20 taonany ho amin'ity an'ity 20 taona na mpitandrina izany dia avy amin'ny fitahin'Andriamanitra nombany ny arovany hatramin'ny voanany toeram-panomanana dia izy ny nanampy dia avy amin'izany ny atrarana izany dia tsaroana hoe raha tsy teo izy dia tsisy zavatra vita ny kristianina moa ny tompo mamanga fon'ny olona atao ny asa fitoriana atao ny fitaomana atao ny fandresen-dahatra dia ny fanamasina koa miasa mamanga fon'ny olona dia ny olona izany mitombo misy foana manolo tena manatona amin'ny batisa ny sakramentan'ny fanasan'ny tompo dia isorana ny tompo izany rehetrarehetra izany eo koa moa ny asa izay fanehoana ny finoana dia ny finoan'ny olona satria ny asa no fampiariariana koa fitahin'Andriamanitra ao anatin'ny asa fanompoana zao dia tsy asa eto amin'ny faritra fiangonana fotsiny fa misy le tetikasa 407 commune dia manana asa ngezabe ny FCKM Ambohipanja manangana fiangonana ny Andranombao Iakoro 100 kilometatra miala ny Osa izany lalatany dia manangana fiangonana any dia ny asa fitoriana zany mitohy foana na ty amin'ny faritra fiangonana na any amin'ny faritra na anaty sinodam-paritany dia mandeha foana ny asa aina mifetra ny tompo mpanjaka aina mifetra naraha nanao kany fanevatsy maitsy uzaka mifanogona tsy maitsy atao ny antony ankalazana izany dia fisaorana an'Andriamanitra amin'ny fitantanany nafitanin'ilay mpitandrina 20 taona zay ny antony voalohany faharoa dia fampahelezana azy koa fampahelezana mpitandrina sy izy mianakavy mba hitombo amin'ny finoana sy avita natateraka ny asa izay nitsony tompo azy ireo ny tsangam-batony tapahany komitiny Jobily Volafotsy zany no atolotrany izy ireo dia tany tonga amin'ny fiara izay hitsondrovana azy ireo rehefa misotro ronono zany rehefa ratsy izay misotro amin'ny aoriana amin'ny fisotron-dronono mba hiavitany manao trano hipetrahany zareo mandritra amin'ny fisotron-dronono ny anton'le safidy zany dia fitiavan'ny fiangonana manontolo azy io toeran'io dia tsy lavitra eto any fa eo akaiky eo fa dia efa andalana mpikarakarana ny taratasy zay amin'izao ankehitriny izao ny mpitandrina Irako Andriamasoamia filohan'ny FCKM no hitondra ny afatr'Andriamanitra ho amin'ity fotoan-dehibe ity dia miarabantsika rehetra ry havana malala ny tompo ty taona vaovao 2024 ity ary miaraba manokana ny ray aman-dreny mpitandrina Ramatoa Rakotoarsoa Rasoazananaly mivady mianakavy fa dia nitantahana ny tompo natry ny 20 taona rehefa mieritritra n'izany 20 taona zany ampahefatra taonjato ray nge zany ary dia lava tokoa ary ny fahasoavan'Andriamanitra no mitantana sy ny vimbona dia isorana azy tanteraka zany ary dia arabaninareo koa fa dia zavatra lehibe ny faharetana eo amin'ny fanompoana an'Andriamanitra hivavaka isika ry havana ry Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy anay io misaotra sy manome voninahitra anao zay raha afaka mihaona eto ankehitriny ka afaka mandray miaraka ny teninao izay aina ho an'izay mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra dia mitenena ary ry tompo eo ka ampahirato amin'ny fanahinao masina ny masonay ahitana zava-mahagaga ao amin'ny lalanao amin'ny anaranao Jesosy Kristy ianao le teny tonga nofo ka monina aminay amen ny tenin'Andriamanitra nafarina ho antsika ry havana malala amin'izao fampomivavahana
amaranantsika ny fankalazan'andriamanitra noho ny jobily volafotsy ny mpitandrina izao dia le teny ao amin'ny Isaia 2:7 ataovy fa manana fandarana ihany ny akamaroanareo zay manana fandarana dia fa eo amin'ny takila voalohany zany zay tsy manana fandarana fa manana baiboly dia afaka manokatra amin'ny baiboly ianareo Isaia 2:7 tianasantsika rehetra mba hiaraka hamaky mafy izany teny zany Isaia 2:7 sika rehetra niaraka hamaky azy amin'ny anaran'ny tompo manao hoe izaho Jehova efa niantso anao tamin'ny fahamarinana sy nitantana ny tananao ary hiaro anao aho ka hanome anao ho fanekena ho an'ny olona ho fanazavana ijentilisa amen rehefa miaino zany teny zany tsika riavana malala teny feny fampahirezana tokoa ataoko fa za zany zao nytontery farany amin'izany teny zany satria teny jobily moa dia efa naverina nisy fanokafa na nisy ivony tamin'ny fotoana hafa koa efa nandre zany ianareo dia ataoko fa afaka mamehy ny afatra rehetra amin'izany ia rehefa vakina tsotro zany teny zany dia teny an'ilay mpanompony Jehova ny mpanompony Jehova ao an-tsainy ny mpanoratra tamin'izany fotoana zany riavana malala hoy ny mpandinika dia Kirosy indrindra Kirosy izay mpanjaka persianina izay nandresy ny babiloniana ny ampira izay namabo ny zanak'Israely ny babiloniana dia nitondra azy ho babo fa io ampira lehibe io fanjakana lehibe babiloniana io dia nyreseny ny persiana ndray kosa ary Kirosy zany mpanjaka zany dia Kirosy zany zao ilay mpanompony Jehova zay ampiasainy hampody indray ny zanak'Israely ary tsy zanak'Israely ihany fa reo firenena samy hafa mibabony ny babiloniana dia nomeny fahafana indaninareo miverina ho any amin'ny tanindrazanareo avy raha tianareo zany dia manorena indray araky ny fahafahanareo ka Kirosy aloha ilay mpanompony Jehova eto fa rehefa vakina ao anatiny manontolo ny soratra masina rehefa riavana marara ity teny ity ny testamenta vaovao dia tena nanamarika amin'ny fomba tena mazava sy miverimberina fa mpanompony Jehova zay niseho tandindona tamin'izany fotoana zany dia tsy afakory fa Jesosy Kristy ka ao amin'ny Jesosy Kristy ny fahatanterahan'ilay mpanompony Jehova zay ambara eto riavana malala saingy zao noho ny amin'ny Jesosy Kristy indray kosa dia isika zao no atsangan'Andriamanitra ho mpanompony ary miombona aminy izay ambarany tenin'Andriamanitra eto azonareo moa zany lalina lavitra ny zorako zany a zany zany nambarany soratra masina Kirosy aloha ny dika amin'ny voalohany dia rehefa tonga Jesosy dia Jesosy ny fahatanterahana fa ao amin'ny Jesosy Kristy dia manjary isika indray ilay mpanompony Jehova dia ilay mpanompony Jehova io manjary pastera rasoa zananarika zany le tantara fa satria novorian'Andriamanitra eto tsika fa tsy pastera rery no nasainy niainany tiafara ity dia isika rehetra koa zany zao no apetraka Andriamanitra eo amin'ny toeran'ilay mpanompo mba hiaino zay tiany ambara amintsika azonareo ve zany riavana ento aloha azava tsara ny resaka ny antony atongavako eto dia ampita hafatra tsisy lanjany mihitsy ny fahatongavako eto raha ampitaina ny hafatra nefa iteninareo any efa faran'ny fotoana aminao raha azoko tsara dia tsisy azoko mihitsy fa mba azonareo mazava zay ambarany tenin'Andriamanitra dia inona ary no ambaran'Andriamanitra amintsika hoe ho amin'ny pastera ho amin'ny pastera mivady ho amin'ny pastera mianakavy nefa manjary ho antsika rehetra koa zany reto efatra reto riavana malala no tian'Andriamanitra pasivina antsika zany zao ampahirezana antsika nareo zay zatra toroteny mizara telo zany mba efatra ny toroteny anio voalohany miantso anao ny tompo valio marina zay ny voalohany miantso anao ny tompo valio marina inona ny voalohany riavana ny faharoa mitantana anao ny tompo araho tsotra ny faharoa inona moa le voalohany teo dia ny faharoa ny fahatelo miaro anao ny tompo itokio feno fahatelo ary meza ihany aloha ny teninareo dia sady mitadidy rehefa miteny a inona le voalohany teo raha avako faharoa arao tsotra ny faharoa fahatelo itokio feno
fahatelo ary mifaevatra farany manendry anao ny tompo efao tsara zay izy efatra averina tsara fa misy olona moa zany etso dia efa mitelona vao manadino averina tsara voalohany miantso anao ny tompo valio marina faharoa mitantana anao ny tompo arao tsotra fahatelo miaro anao ny tompo itokio feno ary fahaefatra manendry anao ny tompo efao tsara manaraka fotsiny zay ambarany tenin'andriamanitra izaho efa niantso anao toy aho hoe miantso anao ny tompo valio marina hoy ny tompo hoe sy nitantana ny tananao kavanana toy aho hoe mitantana anao ny tompo arao tsotra fahatelo ary anome anao iaro anao aho toy aho hoe miaro anao ny tompo itokio feno ary hoy hoe ary nanome anao fanekena ho an'ny olona manendry anao ny tompo efao tsara ny tenin'andriamanitra ry havana tena mazava izaho jehova efa naninona efa niantso anao ka miantso anao ny tompo miantso anao tompo valio marina izany antso zany mamela ry havana malala hampatsiahy anareo fa ao anatin'ny fototra lehibe mahafiangonana tsy misy fiangonana raha tsy misy ny fiantson'andriamanitra tsy misy fiangonana raha tsy misy ny fiantson'andriamanitra ny teny grika zay nadikatsika fiangonana amin'ny teny malagasy ao anatin'ny fiangonana misy atsika dia nitazony ny avantsika anglikana rehefa nytanany anara no eklesia episcopaly malagasy izy ny teny eklesia ry havana malala dia nantsona avy ao amin'ny no dikany ary tena teny grika madio mihitsy zany nitazoniny zany ka io fiantson'andriamanitra io no mampiorina ny fiangonana fa raha tsy misy ny fiantson'andriamanitra tsy misy ny fiangonana ny fanontaniana tokony atao zany zao manao hoe ianao ve raha milaza fa fiangonana izaho ve raha milaza fa fiangonana ianao ve mahatsiary fanantson'andriamanitra ianao ve mahatsiary fanantson'andriamanitra raha ohatra ka avadika io ny fanontaniana antsoniza ny valianao na tonga anao fiangonana fanontaniana manahirana zany ry havana malala dia malinareo hoe antsoniza antsony tompo eny e fa antsony tompo marina tokoa hoe mivalianao zany zany fanontaniana tokony ambarako aminareo mantsy ry havana malala fa misy antso samihafa zay valian'ny olona indraindray mahatonga azy hiditra ao anatin'ny antsona hoe fiangonana ohatra misy olona tena miditra fiangonana mihitsy no ny antsony razana no ny antsony ny razana toy fa ahoana e fa maninareo fiangonana io fiangonan-drazanay dia noho ny amin'ny razana no atongavany eo aty aminareo moa tsisy miteny an'izany fa any am'toerana sasany zany hoe zay io fiangonan-drazanay ka tsy ny antsony razana koa ry mahafiangonana fa ny antson'iza ihany ny antsony kristy ihany ny antsony jesosy ihany ry havana malala misy olona miditra ty anatin'ny fiangonana no ny antsony vola zavatra manahirana zany ny antsony vola aty am-piangonana nanaovan'ny olona bizina fa hitako rehefa nitsangana teo fa be dia be tanora mahafinaritra zany tena mahafinaritra mihitsy mazotoa tsara nareo anaka nareo tanora sake mazotoa miangona tsara ihany a aoko nareo mba ho tamana tsara tao amin'ny fiangonana fa mifanontaniana anaka jao manao hoe antsoniza moa ny mahafiangonana nareo koa misy olona miditra ty am-piangonana no ny antsony namana fa eo ny fanontaniana manao hoe antsoniza ny nahafiangonana anao fa antson'andriamanitra ianao andriamanitra no miantso jesosy no miantso dia hoy aho manao hoe miantso anao ny tompo ahoana ny toyiny valio marina ka mba ho tena ny antson'ny tompo ny valianao fa tsy antsony zavatra hafa zay azo kitarina lava dia lava tokoa ry havana malala fa mba ho marina ny famalitsika zany antson'ny tompo izany ary ahoana moa nahafantarina fa marina ny famaliny antson'ny tompo marina ny famalina ny antson'ny tompo ry havana rehefa mamaly zany antson'ny tompo zany tahaka ny namalin'ireo apôstôly ny antson'i jesosy tsika dia mahalala ao amin'ny fiandohanany filazantsara ny antso andry petera sy ny namany jesosy ahoana ny tantarany filazantsara rehefa ny antso jesosy hoe avianao anaraka inona nataondrareo nilozany ny sambokeliny nilozany ny aratony nilozany ny olona nkaramainy nilozany hatramin'ny rainaiza nandehanana naninona nanaraka an' jesosy nanjary jesosy no anton'ny fahavelomany nanjary jesosy no fiainany jesosy no narahany tamin'ny toerana rehetra naleny jesosy ny anarany izay iainany fiainany jesosy no hitokiny hiantoka ny fahaveloma manontolo natongavany apôstôly paoly hiteny manao hoe fa kristy no anton'ny ahavelomako
kristy no antony avelomao ny olona manaraka marina any kristy satria nanaiky marina ny antson'andriamanitra dia manana ny kristy ho antony avelomany ary rano izy ravana malala ka valio marina re ny antson'ny tompo hoe fa misy olona nge mieritreritra mle eny za amaly ny antson'ny tompo kanefa zavatra hafa nataony rehefa avy eo tsy hitanao eo amin'ny fiainana zany ohatra mandray ohatra tsotra ny teny tamin'ny mpiantraka tekomena nareo a manotena ho an' jesosy mba ekeo marina ny antson'ny tompo anareo hoe ekeny de efa tonga moa fotoana zany anaovana fanekeny dia mitsangana alohan'ny altarana ka tekomena manaiky marina sy mino fa jesosy ny tompo sy mpamonjy ahy fa velany eloko ary azoko ny famonjely voalazy zany ie fa ny zavatra mampieritreritra zao rehefa miaino an'izany ianao dia tony hoe namaly ny antson'ny tompo tokoa le olona fa ahoana no inono fa namaly marina ny antson'ny tompo olo io nefa ny maraina izy atokany eo am-piangona no mpandrafanasany tompo ny ariva izy manao arrosazy eny ambara ie zany nahita an'izany ahoana ny inono ao fa namaly marina ny antson'ny tompo zany olo zany ary fantanina ngeza be tokony atao zany riavana malala fantanina ngeza be zany tena mamaly marina ny antson'ny tompo ve isika sa mody mamaly satria azo atao ny mody mamaly an'izany antson'ny tompo zany dia miditra am-piangonana ihany ny olona fa tsy manaiky marina ny antson'ny tompo ao anatin'ny fiainana fa ny tantara ny firazantsara dia mazava ny olona mamaly marina ny antson'ny tompo dia tsy maintsy miova ny fiainany satria nahazo antom-pisina vaovao izy nisy antom-pisina antom-pahavelomana vaovao na velomany jesosy kristy no anarany ho antom-pisina io ka ho an'ny kristy sy miaraka amin'ny kristy no antony ahavelomany zavatra lehibe ry avana malala ny atserovantsika an'izany ny andraikitra zay tazoniko akehitriny zay mamela andente eo amin'ny seritry iraisam-pirenena dia tena nikapoka mafy ny saiko mihitsy nanatrika fivoriana iraisam-pirenena tany Arusha zay Tanzania zany Arusha tena tanàna ngezabe mihitsy Arusha zany no antsoina hoe la Genève de l'Afrique Genève ny Afrique zany satria be dia be ny fanekena iraisam-pirenena zay natao somitany tao amin'ny fivoriana iraisam-pirenena io no nanaovany fiangonana anglikana tamin'iny faritra iny tatitra teo masonay tao amin'ny fivoriana ary tena nampieritreritra lalina dia lalina anay mpitondra fivavahana farafaratsiny ny tatitra nataondrareo nanao fanadediana tamina firenena afrikana vitsivitsy zay ho izy ary afaka milaza aminareo zao zavatra mampieritreritra lalina zao nandray ohatra izy resaka iraisam-pirenena ny lazainy dia azo kresany zany fa tsisy tsy ambarately mihitsy jereo izy a Kenya zay Nairobi moa zany nyrenivohiny fantatsika koa zao Nairobi Kenya dia manana ponina zay ny 20 isanjato ao amin'ny kristianina 20 isanjaton'ny kenianina kristianina atotanisa ara-dalàna zany mandeha anao makany Malawi any Malawi ny 20 isanjaton'ny olona any Malawi kristianina hoy zareo fa ny fanontaniana manahirana zao manao hoe ao amin'ireo firenena reny na ny keniano alehanao na ny Malawi alehanao dia zao no izy i Malawi sy Kenya no anisan'ny firenena be fahalovana indrindra aty Afrika dia eo aritsika ny 20 isanjaton'ny mponina kristianina nefa le firenena anisan'ny sangany amin'ny fahalovana dia inony zany nataon'ireo olona milaza fa namaly ny antson'ny tompo ireo tena namaly ny antson'ny tompo ve izy zany ny fanontaniana riavana sa ny antson'ny tompo mody ny valiana ny atao ihany raha lasana babo malalako ny mahafiangonana antsika eo ihany dia manomboka eo amin'ny famaliana ny antson'ny tompo ary antsony ny tenin'Andriamanitra mba ho marina ny famalitsa zany antson'ny tompo zany ka tsy mifidirana ty am-piangonana fotsiny ny famanana fotsiny W am-piangonana ny zavatra mahamaiky atsika ny anarantsika voasoratra anatin'ny boky amin'ny fiangonana ny mahamaiky atsika fa raha mipetraka amin'ny W am-piangonana ianao hipetraka ao amin'ny toerana maniny kristiana an-danitra ny tokony masonao raha maniny anarana voasoratra amin'ny rejistry ny fiangonana ianao ny anarana voasoratra ny an-danitra ny tokony hamaiky anao mihoatra noho izany adrandra raha lasana babo malalako no antson'Andriamanitra amintsika efa niantso anao aho valio marina izany antso io zany zay le voalohany tokony resaka amin'ny faharoa zao inona le faharoa riavana inona le faharoa zao no lazay manao izaho Jehova efa niantso anao sy nitantana ny tananao sary mahafinaritra zany eritrereto manao hoe ity Jesosy eo iva ianao avy ianao tantana dia miaraka mandeha zany nareo dia tantana Jesosy eny sary mahafinaritra zany
mitantana ny tompo avelimbely ny tenin'andriamanitra amin'ireo teny fanomezantoka anatin'ny soratra masina avana za mitantana anao za mitantana anao ary reo hoe mitantana andriamanitra ny tana ny feno kely le dinetsika tamin'ity volantena ny tana maherin'andriamanitra io itondrany anao io fa raha mitantana andriamanitra ry avana marara ny dikany zany izy nge zany no mitaridalany izy nge zany no mitaridalany ary zay ny mahatonga ny hoe arao tsotra izy no mitarika io hoe aty ny lalana ale ary tsy ale ity no izorana any tsy izorana dia zao no izy arao tsotra ary raha izy zany no mitantana ry avana malala manaraka sika zany izy no mitarika ny dikan'izany dia ny anjarantsika rehefa izy no mitarika dia miteny amin'izao jesosy anaraka anao tsy aditra zany ihany ny rasany antsika zany ihany ny rasany antsika fa ny zavatra mampalahelo ry havana malala tsy zany mandrakariva koa akory no ataontsika ary zay ny zavatra manahirana tsy zany mandrakariva jesosy te hitarika antsika hianavaratra ianao te handeha hianatsiny jesosy te hitarika anao hiantsinanana ianao miakandrevana do jesosy inona ary ty efa hoe aty ho ianao mitsisika aty ihany na izy te hitarika hiakandrevana ianao mandeha miakandrevana ndray tsy any lalana aty ianao mbola mandeha ihany ary mampieritreritra zany ry havana malala tsaroko tsara tamin'izay mbola tanora teny ambomanarina miona hoe zay samy tanora kristianina miara-bavaka zay ndray mandeha zany zany karazam-bavaka tsy ho adiniko mandra-pahafatiko tsony hoy le tanora namanay jesosy misaotra fa tena tia anay ianao misaotra fa tena tia anay ianao saingy manelingelina anay ianao matetika saingy manelingelina anay ianao matetika ozy izy tena nome zay vakizy moko tanorako sakasakan-jaza daholo nome zay saika tsy vita le vavaka fa nefa rehefa nieritreritra n'le izy ateorina hitako be debe ny olona tsy samy vavaka oatran'izany kanefa hiaina n'izany zavatra zany manelingelina anay no matetika ianao zany te handeha amin'ny alalany sitraponao ny lalan'andriamanitra nefa milaza aminao an'izao dia eo ianao andeha asasy andeha anaraka asasy anaraka dia aleonao mandeha amin'ny lalana tianao ale any mamelangy andray ohatra tsotra ohatra miresaka sigara ny boatina sigara moa zao dia araky mifanarahana tamin'ny OMS organisation mondiale de la santé dia nasiana soratra daholo manao hoe mahafaty ny sigara dia misy le sary mahatsiravina be iny dia nandalo teny amin'ny épicerie andray mandeha dia hoy le tanora mividy eo raha matoa marjaba omeokelan'le mahafaty ay le tanora mividy an'le sigara mahalala hoe mahafaty mbola vidiny ihany nareo moa tsisy mifoka sigara mihitsy dia tsara zany tsara mihitsy zany fa tsy za akory no voavokoko manga ny teny voalohany taminareo manao hoe zay manimba ny tempolin'andriamanitra dia hosimban'andriamanitra koa izy enony zany jesosy miteny mba mielao amin'ny sigaranareo izy indray mamaly za nge mainto milala tsia zay lazaiko aminareo manao hoe tena vonina anaraka ve tsika dia ohatran'izany koa misy ny sasa moa tsy afa-potsony amin'ny sigara dia efa manomboka any miakatrakatra kokoa any amin'ny rongony zavatra mampalahelo zany niona teny amin'ny sehitra ambony dia ambony teto amin'ny fireneny zay tsy olazaiko aminareo hoe taiza dia hoy ny mpitondra fanjakana taminay manao hoe mpitondra fivavahana nareo no miona aminay eto ambavaka jereo zay atao fa mianaka eto amin'ny firenentsika koa ny rongony ankehitiny ary mampieritreritra zany hoy ny tanora kristiana tamiko manao hoe tena misy zany pastera ozy izy manomboka mifokarongony ny tanora ozy izy hay ve mampalahelo zareo moa zany tanora dia niteny tamiko hoe ny ankizy ozy izy efa manomboka mianika-azo zany teny tamiko manao hoe karaha tanora kristiana nanao raha mianika-azo izy dia lazao manao hoe midina faingana fa tsy maintsy minitra antranonao jesosy fa jesosy dia tena mitarika antsika aza simbana re tempolin'andriamanitra io fa misy ny olona mandrean'izany tohizany any ny lalany dia ohatran'izany koa ny resaka toka tena mahatsiravina ny fanombanany toka efa lasa somatsara moa zany zao ny tomba avao sy ny krismasy fa nisy olona sasany amin'ny tsy misy fety raha tsy misy toka nareo moa tsisy ny sofo toka mihitsy nandrisin'izany fety zany
zavatra tsara zany zay ny misy tahaka ihany sy sofotoka mihitsy tamin'izany fa maninony ianao ny olona ngeza be zao fisaka nataonao namana olona ranjanana botakely nataonao namana tsy mety mariny tsy mety mitantananao ny tompo arao tsotra aza miady hevitra ianao fa arao tsotra ny lalina tian'andriamanitra isoranao adrandriavana malalo no andrasan'andriamanitra amintsika azo toizana lavabe zany ohatra zany raha resaka ny zavatra iainantsika amin'ny fiainandavanandro fa lao hoe hijanona eo samitsika mieritreritra ataovy zao fanontaniany zao manao hoe ity lalana izorako ity ve ny lalana hitariany Jesosy afaka miaraka amiko amin'ity lalana ity ve Jesosy sa tsy fa rehefa tsy azonao antoka miverena ianao any amin'izay lalana ahafahanao miaraka amin'i Jesosy zay misy lavana malala fa ny krismasy zay voalalovantsika dia mampahatsiaro amintsika manao hoe Jesosy angeka Immanuel amintsika Andriamanitra ary amintsika Andriamanitra lavana dia miaraka amintsika eo amin'ny fiainantsika manontolo izy mba hitarika antsika raha ohatra azonareo tsara zany zao dia zao nge ny dikan'izany eto am-piangonantsika eo Jesosy zany sa tsy zany eo Jesosy rehefa makany antranontsika ahoana eo Jesosy rehefa makany am-pianarana mpianatra ahoana eo Jesosy rehefa makany am-piasana ampiasa eo Jesosy rehefa makany tanimbary mpamboly rehefa makany amin'ny atelier ny mpandrafitra eo Jesosy rehefa manjaitra mpandraitra eo Jesosy rehefa manao baskety ny ankizy eo Jesosy rehefa mampiaraka nareo ahoana eo isatsy eo ary eo indrindra moa matoa Jesosy manelonkely ianao ka dio za manao hoe mitantana loatra arao tsotra izy satria eo izy arany avana malala ny tokony sarovantsika mandrakarivo eo amin'ny fiainana maha kristiana asika resaka ny zavatra fahatelo aho inona le fahatelo ry havana inona le fahatelo e miaro anao ny tompo hitokio feno araha fotsiny hoany zotra n'ilay tenin'andriamanitra izao Jehova efa niantso anao sy nitantana ny tananao ary hiaro anao aho hiaro anao aho Andriamanitra ry havana malala dia miantoka ny olon'izay antsony miantoka ny olon'izay manaraka azy teny zany izy tena miantoka Andriamanitra ry havana tena miaro izy Andriamanitra dia mahalala fa ny famalinany fiantsona zay ataony ny fanarahana azy tsy zavatra mandeha ho azy akory ary Jesosy Kristy dia nilaza tsotra manao hoe raha misy olona ta hanaraka aoka izy hitondra ny azo fijaliany ka hanaraka izany hoe ambaran'i Jesosy Kristy mazava fa ny fanarahana azy dia mety hahatonga anao hidiran-doza ary efa mijery an' Jesosy Kristy tsika nandeha Jesosy nanaraka ny sitrapon'Andriamanitra izy sanginina ny natsangany olona ho azy hazo fijaliana ka izaho koa raha tia hanaraka an' Jesosy miomana hitondra n'inona hazo fijaliana ianao koa raha tia hanaraka an' Jesosy miomana hitondra inona hazo fijaliana zany izy ry havana misy raha lahako ara-panahy zay tena mifakaty mihitsy zay mahafinaritra mihitsy ny fiainam-panahiny fa nisy zavatra tena nampieritreritra za ry amio izy a raha mba azoko atao ny mamaky eo amin'ny baiboly za tsy mamaky fa tsy niteny manao hoe Jehova mpiandy ahy tsy hanan-java-mahory ahy mifalia mandrakariva ao amin'ny tompo hoy izaho indray mifalia fa ny aho izy tsy tiako mihitsy ny mamaky andreny manao hoe aty amin'izao toizao ny atanareo fahoriana zany hoe ho an'io rahalahiko io raha azony natao dia novana mihitsy ny baiboly ka mba hiteny Jesosy manao hoe raha misy olona tanaraka aoka izy hitondra ny azo fifaliana saingy zany ve no anatin'ny baiboly vo tsy raha baiboly mitovy ny baibolyntsika dia zao nambaran'i Jesosy manao hoe raha misy olona tanaraka aoka izy hitondra ny azo fijaliana ka ny azo fijaliana ry havana malala dia singa tsy azo esorina mihitsy amin'ny maha kristianina antsika saingy zao ny toko antsika eo ampitondrana ny azo fijaliana eo ampiaretana zay rehetra tsy maintsy aretana maninona ny tompo miaro ny tompo
miaro ny tompo ry havana marary tsy mamelantsika ho irery eo amin'izany lalany fijaliana ny fanenjena ny fanarabiana ny fitenenany ratsy ny zavatra samy hafa tsy maintsy eretantsika izany voavy nandeha nitoroteny tamin'ny fiangonana anankiray a taloha natongavako taminareo zao marainy zao ary nampahatsiaro kely indray manao hoe i paoly any ampigadrana angeny nanoroko ny epistily an'ny kolosiana vovakitsika teo io e any ampigadrana paoly ary any ampigadrana izy no miteny hoe faly any amin'ny fiaretako aminareo io itsika aminao hoe paoly anga efa tena mivadikato-do mihitsy hoe migadra de faly migadra tsy mivadikato-do paoly fa faly izy satria nahoana izy iray rehefa enao ampigadrana tsia fa any ampigadrana ianao aizy jesosy eo jesosy tsy paoly rery no ampigadrana fa eo jesosy adrany raha lasany abavako malalako no toky lehibe omenantsika miaro anao ny tompo itoko io feno izy mba ho marina ny fahatokitsika an' jesosy kristy hiaro antsika rehefa nanolotena ho an'andriamanitra isika lasa indray moa zany zao ny andro mafana mikisaka tsy kelikely tsika zao makamin'ny ririnina iresaka aminareo zany resaka fiarovana zany a dia ho avy indray zany zao le hoe aizany zanadrazany e izy za dia nandre fanontaniana matetika momba an'izany ahoana marina ny hevitry netsigema ny amin'ny famadian-drazana mazava mivaly teninay ho a ny fotodarany sy ny fitsipika efitsikema dia milaza fa tsy manana raharaha nyfatimaina ny fiangonana io ny lamiko manao hoe inona ny dia mahasarotiny atsika efitsikema amin'izy io dia valonao dia tsotra isika malagasy dia mamadi-drazana satria mino famitany razana zay fotsiny ihany isika dia manao famadian-drazana satria mino fa mità ny razana fa raha razana tsy hità fo azy ady vomanga tsy zany namorona zany teto ampitsanganana teto a zany no bolany tao loatra amin'izay raha razana tsy hità fo azy ady vomanga dia hoe ahoe ny fanontaniana ataontsika zany amin'ny mahafiangonan'i jesosy kristy atsika dia zao manao hoe iza marina ary no enteranao hitany fiainanao iza marina no enteranao hiaro ny volonao hiaro ny fahasalamanao hiaro ny fiompinao hiaro ny asa aman-draharaha ataonao hiaro ny romenakavy iza marina no enteranao ny razanao any am-pasana izay tsy mahatafitena fa mbola mangatsika zay fa tafio ary rehefa avadika mety tsy hito ntsony ny taolandava fa efa nisy nangalatra io ve ny enteranao hita sy hiaro ny fiainanao sa jesosy kristy nitsangana tamin'ny maty zany ny fanontaniana zany ihany ny fanontaniana ravana ka rehefa torinana eto ambony pipiritra miaro anao ny tompo hitoko io feno ohatra mora miteny an'izany fa rehefa mandeha eo amin'ny fiainan-davanandro sika amin'ny mahamalagasy atsika misy olona tena serana amin'izany mihitsy za moa tsy mahalala nyty faritra amboim-panja misy anareo ty atao fa aty sisy famadian-drazana ohatra ny mitoerana misy anay tsisy an'izany moa aty ka tsy azonareo zany resaka resako zany misy fa fanontaniana tsy maintsy atao zany iza marina no hiahiarontsika mianakavy iza marina no hitantsika mianakavy ny razana sady jesosy nitsangana tamin'ny maty fa rehefa ampy jesosy dia matoky an' jesosy nitsangana tamin'ny maty fa jesosy ampy io fa tsy hoe ampio akory tsy misy rehefa ataony tsodrano tamin'ny androny repoblika voalohany mbola zany mbola kizy zay fa natsy amin'izany hoe hotahin'andriamanitra sy ny razany tsy nanaiky mihitsy ny fiangonana ary misaotran'andriamanitra lehibe fa nandresy ny fiangonana tsy mandre mpitondra fanjakana tsontsika zao tsy mandre olona tsontsika zao miteny amin'ny akabe ny hotahin'andriamanitra sy ny razany zany satria nanazava ny fiangonana tsia tsy mila an'izanytsika tsy mila an'izanytsika fa ampy tsara jesosy nitsangana tamin'ny maty rehefa ataony tsodrano ry havana tsy hoe hitanareo aneny tompo sy ny razana tsisy an'izany io a misy fa ny tompo dia ampy tanteraka ao atsika dia mandehana ry havana miaro anao ny tompo hitoko io feno izany fiarovana izany amarana azy aho inona le farany teo ry havana inona le fahefatra farany eny ny tapaky le teny io mantsy le manao hoe manome anao fanekena ho an'ny olona ho fanazavana ny jentilisa dia azo adika tsara ny teny hebreo eo manao hoe manendry anao aho ary zany ny mahatonga rehefa mamaky ny dika teny imbolona eto madagasikara ny diama isika dia ny teny hoe fanendreny zay ataoko fa tsaratsara koa ivoahany zany hevitra zany no ambarana eo
ka fanendren'andriamanitra natao io zany hoe zaho manindry anao zay mpanompoko ianao io mpanompoko ianao sady tsy mpanomponao andriamanitra mba tendreko ary ianao andany ianao ataoko fanazavana rehefa mitsangana iny ivonieziny ianao dia hitany olona fa misy fahazavana io ary zay lonambanan' jesosy kristy tamin'ny mpiana manao hoe ianareo no fahazavana zao tontolo zao ianareo no fahazavana zao tontolo zao ka tsy misy olona mandritra jiro dia apetraka ny ambanin'ny vata famarina izy fa apetrany eo amin'ny fanaovan-jiro zany mba hahazava ny trano sy ny toerana misy azy ary izary avana malala io nitendrenao fahazavana io ianao io nitendrenao fahazavana io rehefa mijoro ianao rehefa mandeha ianao rehefa miasa ianao hita ave zany fahazavana zany randry avana malala no fantanina lehibe zay andrasana zao tontolo zao amintsika zany ny fantanina lehibe zay andrasana zao tontolo zao amintsika inona no andrasana amin'ny fiangonana zay zao mivaly teny manao hoe aoka ny fiangonana no fiangonana ohatra valy braingana be zany kanefa nydikany zao manao hoe aoka isika zay natao fahazavana mba ho hitako fahazavana tokoa fa tsy maizina akory mandeha nitoroteny matetika be tatoato tsy tsarokontsony hoe tay zany no niteny an'izany fa ny anisan'ny fahatafotoinana lalina ao tamin'ny olona anankiray misisika mihitsy hoe za président iona aminao sarotra be ao fa tery be amin'ny asako mba raisy mihitsy azy izy dia asisiko jereko ny diariko dia andao ary fa mizaotsika mba miona tonga tao amin'ny bloko tao ampandrana izy zao izy nyzatra mba lazaiko aminao tsy maintsy mijoro tsara tsika fiangonana mijoro tsara tsika fitsikemina mijoro tsara tsika kristianina fa tsy mety ozy izy ny ataontsika inona ho any tsy mety nandeha aho izy nakany amin'ny birao mpiasana anankiray tonga teo amin'le birao za ny fifaliako izy nitran'le birao nahafaly ao izy dia zao teo ambonin'le birao eo amin'ny sisiny teo misy baiboly mipetraka somatsara petraka somatsara eo le baiboly dia zaho izy faly manindry kristianina zany le olona idiraka tamin'ity birao ty nandeha ny resaka io izy nandeha ny resaka io izy ny baiboly eo ambony biraony ny tanany eo ambany latabatra mangataka vola amiko ny baiboly ny eo ambony birao ny tanana mangataka zatra ameo an'izao dia vitio ny raisiko ny satroko izy izy dia lasa azonareo an-tsaina moa ry havana malaza zany fahatafotoinana zany kristianina natao fahazavana ampoizinao fahazavana ny fanaovan-jiro eo fa bozoara tsy misy labozia ary fahatafotoinana lehibe zany ry havana malala niverina avy any Dubai dia nijanona ora vitsivitsy tao Nairobi ny fiaramanidina dia nifankahita tamin'ny manam-pahefana eo amin'ny toerana amin'izao fotoana izao fampiaraha aby zay talohana manam-pahefana azy efa mifankalala zay ary nasika dia nasika mihitsy izy nanakina ny fitondram-panjakana izy tsy mety zao tsy mety zao dia tambona eo amin'ny toerana ianao zao tompoko dia manam-potoana ianao zany zao hijoroana amin'ny fahamarinana araka ireny resantsika ireny eno izy izy za mbola angataka feonana aminao président ozy izy inona ho any olana manana olana angezabe aho izy izy za tena vonina hiady amin'ny fahalovana eo amin'ny toerana misy aio tena vonina tahaka anao ihany fa ny olana amiko izy idy zao ny olona manodidina manao an'ilay fahalovana kristianina daholo nareo moa tsisy manao an'izany zany olona zany niteny an'izany ny fanatrika amiko tena niondrika ianao filoam-piangonana zany hoe ny olona manao fahalovana ny kolokolo sy ny risotrisy manodidinareo kristianina daholo président ozy izy arandry havana malala nzary tsy maintsy eritreritsika tsara fahazavana ve isika sady tsy eo amin'ny toerana misy atsika eo fa raha miresaka ohatra le resaka toka ny resako taminareo teo zany aza nge dia efa manahirina ny olona sasany any am'sona daparitany an-taninarivo atsimo ny aviako dia nametraka fitsipika zay ny fifidy dekôlina manao hoe ny olona mivary toka tsy azo fidiana dekôlina tezitra ny olona sasany efa manina ary sona daparitana sarotony amin'izany fivelomanay mikitikitihana za moa zany nasaina namolavolany fitsipika io dia nanazava-tsotra manao hoe zao fotsiny izy mila lojika amin'ny tena ny fiangonana raha manangana sampana vokovoko mangitsika hiady amin'ny zava-pisotro mahamamy sy ny zava-mahadomela zay manimba ny tenan'olombelona rehetra kanefa hanaiky ny olona dekôlina hitantana amin'ny fanasan'ny tompo sy hitondra ny fiangonana ho mpivary toka dia tsy hafa-miaraka zany fa voaloha aloha vokovoko manga dia avy aloha tompona andraikitra atao amin'ny fiangonana mpivary toka fa raha ajorontsika amin'ny vokovoko manga dia tsy tokony ho tompona andraikitra atao amin'ny fiangonana mpivary toka aty aminareo moa tsisy mpivary toka raha teo ny dekôlina zavatra tsara zany
zavatra tsara zany fa tsy maintsy mieritreritra an'izany ny fiangonana tsy maintsy mieritreritra an'izany ny fiangonana ho fahazavana ve tsika olona firifiry tokantrano firifiry mipodika amin'ny toka io ny volako miditra any am-posiko amin'ny mampivarotra aho ve mamaka ny fanahy olona very sy ny tokantrano podika tsy heveriko nefa filazantsara afaka hitory ny filazantsara amin'ny famonjena amin'ny olona potiky ny toka avy aho ka raha valiny manao hoe ny zavatra midinao ihany ny napotika aho inona no avaliko azonareo ve zany riavana afaka manitatra n'izany lava aho aho fa hijanona fa so mitoriteny lava mihoatra ny mahazatra anareo amin'ny pasteuranaly miaratsiny ranabavy fa dia izay moa zany le nahazatra tany amin'ny faculté zay misy fa azonareo ve zany riavako mandehana ianareo any amin'ny toerana misy anareo avy mijoroa ianareo ho fahazavana mba rehefa misy kristianina mitsangana eo dia van'olona hoe ay hafa ihany fa kristianina ity misy efijekemina mitsangana eo dia van'olona hafa ihany fa misy efijekemina ity ka any amin'ny sekoly misy mpianatra kristianina dia mba mandry vonivato mpianatra eo mpianatra kristianina ireo mpianatra efijekemina ireo na Yesu na za manao surveillance tsisy anao fraude mihitsy ireo mba ho izany ny fahatokina fa tsy hoe andrasana eo tsy maintsy miratra tsara so dia vao miodina dia lasa daoly ny fraude rehetra nefa kristianina ireo ankizy ireo mba tsy ho zany ny zavatra mitranga mba tsy ho zany ny zavatra mitranga mba tsy any amin'ny setry ny fandrarana samy hafa rehetra any ny zavatra rehetra tsy marina rehetra zao hita any amin'ny olona tsy mivavaka hita koa any amin'ny mpandrara kristianina mba tsy ho zany fa mba ho hita mihitsy manao hoe ndry hafa ihany fa kristianina ianao ahita mihitsy fa kristianina ianao izany ry havana malala no takian'Andriamanitra eto amin'ity firenen'ity tamin'ny herinandro io misy zavatra tena mampieritreritra mihitsy zay mety tsy tena mampiraiky anareo sarambaben'olona fa ho anay izay mitondra dia tena mampitsangam-bolo mihitsy navoaka ny Transparency International indray fa niemitra Madagasikara eo amin'ny ady amin'ny fahalovana niemitra ary hatramin'ny taona 2012 mbola tsy nidina ambany ohatran'izao ny isa azo Madagasikara amin'ny fahalovana zany hoe mihaloa isika ao anatin'ny fiarahamonina malagasy tsy zany namoaka an'izany zavatra mba ara-pahabe maso zany zavatra vakitsika amin'ny gazety zany dia mieritreritsika riavana mieritreritsika hoe za zany amin'ny toerana misy ahy ianao zany amin'ny toerana misy ahy ny haloa ve zany tsika efa jiro maty mihitsy ve zany tsika tsy manentona fotsiny fa efa tena maty tanteraka mihitsy ka tsy mitondra fahazavana intsony fa nanjary aizina ho an'ny fiarahamonina azonareo ve zany riavako eny to zany izy io zay daholo dia afatra nampitondrainao anareo averina amin'izay ary izy atao mpamaranana raha mbola tsy nitelina voamanadino nareo efatra ihany izy hoa inona voalohany faharoa fahatelo ary fa efatra ny fanahy masiny izay nanazavy zany teny zany tamiko any hanoratra zany eo am-ponareo ry havana malala mba rehefa miala avy eto ianareo dia ho fantatry ny olona izay tsy tonga teto fa hafy ianao satria nifanena tamin'ny tenin'Andriamanitra ka no havaozana zany tenin'Andriamanitra zany ary n'Andriamanitra irery ny voninahitra amen izay no azonay nentinao anao nandritra ity fampivavahana ho fankalazana n'Andriamanitra no nijopily volafotsy fa 5 taona ny mpitandrina Rasoa Zananaly ety amin'ny FCKM Ambohipanja fitiavana mamy fotoana anao indray izay ho amin'ny manaraka iresantsika mahakasika ny tobim-pahasalamana izay amin'ny FCKM Ambohipanja fitiavana ihany izay hitantsika ao aorianao dia mirahasotopoka mametraka veloma mandra-piona